Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 20 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hananika ny 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Manakara ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy avaratra atsinanana izany ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Adin-mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja latsaky ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo na atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony atsimo. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny 1 hahatratra 1,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja 4,6 hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona vitsy. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, avo ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny manakaiky an'i Cap d'Ambre.